Haleluya. Haleluya. Ay efa ho avy sady ny farany taona dia zay tsy tanteraka nandidina zay 5 volana zay lasa 120 efa misazaka mahery zay tsy tanteraka nandidina zay ray volana sabany ao amin'izany niaina maina tantera mafy amen. Haleluya. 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 Tanterahany tompony izany satria Andriamanitra tsy mba mandany zay zavatra mba nirinao nefa tsy azonao nandidina zay volana maromaro zay manana finoana amin'ny anarany Jesosy tsy maintsy tafita. Haleluya. Ataontsika aloha le hira santatra sady raha firy zay hira zay dia hira riso tsy maintsy tafita ny ravavinao ny rahalanao ary tsy maintsy tafita any an-tany. Ataontsika izay hira zay 777 978 santatry ny hoavy rehefa mihira io hira isika ataovy amin'ny finoana nazo micro ve nareo ataontsika amin'ny finoana mpiafatana mirehitra tsara amin'ny finoana hoe santatry ny hoavy fa hoavy ny andro tsy maintsy tafita isika. Haleluya. Na mafy ary ny ady akianao na mafy ary ny olana setrainao na inona ady akiansika manana finoana vazao tsy maintsy tafita isika. Haleluya. Ataontsika mpiafatana marisisika efa nameny tompotsika tankeo ny hira akapela nomeny zava-manenitsika indray zao tavaverina ataontsika maretina tsara io santatra sady alefa rahalahy isa roa alefa efa nitiaka lohany santatra sady. Haleluya. Haleluya. Mafy mafy
anapavy eo mazo toerana ianareo ianao Jesosy tena mbola mirehitra ao anatsika avy eo ho any an-danitra sady amiraha soanareo ranapavy rehetra ho tonga soa any an-danitra rana rehetra ho tonga soa any an-danitra tsy izy ho fero tavelo mba miaraka ny any tavy eo monisy tavelo tsia miara manompo tonga ny an-danitra tao ny afarany halleluja ho tafita soa ho tafita ny asika eto ambony ty tany ty ary ho tafita soa any an-danitra mafy be ny amenina hoe ho tafita soa ny ty fiangonany ty tsy hoe io dia miandrina tia ho tafita Jesosy mamonjy avlo zay ny manao fe amen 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 ary ho lala révérend tanke hoe aminao zao amintsika zao no fitaovana voalohany ho ampiasain'Andriamanitra amin'izany ianao Jesosy ho tafitany isika halleluja tsara ny tompo halleluja mpanjaka faharoa toko faharoa tantarany Elisa zay niaraka nianompo teo amin'ny fanompona an'Andriamanitra jaretsika izay teny zay tantara mpanjaka faharoa toko faharoa ny andininy fahaenina hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo vakina amin'ny anarany Jesosy ary hoy Eli taminy masina ianao mijanony eto fa Jehovah efa naniraka ho any Jordana fa hoy Elisy raha velona koa Jehovah raha velona koa ny ainao tsy andao anao mihitsy aho ary dia lasa nandeha izy roa lahy anisy 10 lahy zanaka ny mpaminany nandeha dia nijanona tandrifin'ny teny lavitra eny fa izy roa lahy kosa nitsangana teo amorony Jordana ary Eli nandray ny kapotiny ka namalo azy dia nikapoka ny rano ary nitsaraka roa ny rano ka didita taminy maina izy roa lahy aloha ny efa tafita izy roa lahy dia hoy Eli tamin'ny Elisy angatao zay ataoko anao dia tsy mbola misaraka aminao aho ary hoy Elisy masina ianao aoka ny anjarandreo amin'ny fanahinao mba ho ahy fa hoy izy sarotra nangatanao kanefa raha mahita misaraka aminao ianao dia ho anao ihany izany fa raha tsy izany kosa dia tsy ho anao izany ary raha mbola nandeha sy niresaka izy roa lahy dia indro nisy kalesy afo sy soavaly afo nampisaraka azy roa lahy ary efa niakatra tamin'ny ary Eli niakatra tamin'ny tafio-drivotra ho any an-danitra ary raha nahita izany Elisa dia niantso hoe rikako eny kalesy n'Israely sy ny mpitangitry soavaliny dia tsy nahita azy intsony izy ary noraisiny ny fitafiny ka nodriariny roa ary nalainy ny kapotiny na hoe ny fisalotra mandoa izy amin'ny teny frantsay dia nivena izy ka nitsangana teo amorony Jordana dia noraisiny Elisa ny fisalotrany na ny kapotiny Eli izay latsaka avy teny aminy dia nakapony ny rano teo izy aiza Jehovah Andriamanitra Eli Elisa ko nikapoka ny rano dia nisaraka roa izany ka dia nita izy halleluja tantara na lehilahy anankiroa mpaminan'Andriamanitra Eli nasoran'Andriamanitra manokana lehilahy voaositra nosoran'Andriamanitra nampiasain'Andriamanitra tamin'ny fomba mahagaga ary hitantsika ao amin'ny baiboly izany tantara izany Eli kosa inona ny asany Eli tany am-piantohana izany mahay baiboly mpanina izy mpanina hoe io ary io ndray ary naninny Elisa hoe mpanao inona izy mpanondraka ny tana rehefa mba misasa vita rehefa avy manompo ny lehilahin'Andriamanitra dia mba iny Elisa tindrano sitraky ao sasana ny tananao tindrano zay ny baiboly dia asan'Andriamanitra daholo zany sao dia nareo mihevitra dia mitory-teny ariana eny atao hoe mpanompon'Andriamanitra fa ianao rehefa matoky am'teny manohana manamy mpanompon'Andriamanitra amin'ny lafiny rehetra zay kely indrindra ataonao io lehilahy voaositra Jehovah io lehilahy mpaminan'Andriamanitra inona ny azoko anapina azy mikarakara azy anao inona ny azo atao tenanao azany Elisa kely ny androany
ahoana ny fiafarany zany lehilahy zany Elisy zany na dia efa maty azy da nalevina eo fasany ka misy ahoana moa le tantara zay raha misy ina dia tsipon'olo dia ahoana mitsangana ainao sa ny andohany zany efa mpanondradrano mpanompon'Andriamanitra ao sasana ny tanànao pasteur Elia ao sasa zany le tompony tena nanomboka nanaraka izy ohatry mafinaritra za mitorotely zany ohatry mafinaritra za manao san'Andriamanitra zany andeha arahako foana io na zanaiza leany aloha miara-miasa amin'ny mpon'Andriamanitra foana dia manakagny foana izy ahoana ny ataony ay ohatran'izao ny atao rehefa zao ay rehefa ohatran'izao dia zao tonga raha fotoana dia mbola zany ten'Andriamanitra niaraka teny foana izy dia niara mbola zany ten'Andriamanitra teo anoloan'le rano ben Jordana dia ahoana miara tafita izy amin'ny rahalahy mbola teto ambony tany zany miara tafita irarinenao miara tafita sika miara tafita ne ianao rahalahy hoe miara tafita sika tsy hoe ianao lasa be nazy printer 20 camion roapolo de le anankiray ry mbola moto kely bisikileta kely fao tsofrany miara tafita sika mba ianao hoe tsy faletegna io anao tsika anao excursion andeha ito tena tona tomobile daholo fa tsy tsara le tomobile atso zany io fa mbola tsy tombo efa eta olo fa efa miara-tafita miara-mahazo tsy tena fa miara-mahazo amaina mampeza dia azo ary antoroteny kamaraina eny le tena manetsika ny ampotsika mihitsy miara-mahazo miara-fatay halleloia mba tsy mahafaly anao ve zany tonga ny hoe tonga dia samy miany tena daholo vita ny hafa vita satria miara tafita izy amin'ny rahalahy tsy elirery laza dia tiany olo ana rahalahy Jordanina be antainao rery amin'ny fosy teo ianao rery zany tafita tsia miara tafita halleloia azonareo ve lelesina manana finoana fa miara tafita mifarana 2023 tonga 24 raha mbola tsy miverany Jesosy miara fa le makany an-danitra tsy mitovy ny fotoana isan'ny lasa loka misy amin'ny rahalahy Eli lasa fa avy eo Eliko tonga amin'ny fotoana miara tafita tamin'ny fahafatesany eto ambony tany tsy mitovy ny vanim-potoana ialany za zao zany lasa tamin'ny février za raha ny eritreritry ny tatsikatiko hoe misesy zany io ny ray aman-dreny dia zokoroa zay vao zany kitelo tsia fa rehefa tonga ny fotoana lasa dia lasa fa eto ambony tany miara tafita amen izy amina miany tsy maintsy tafita miaraka amin'ny Jesosy mampalahelo mihitsy eny rehefa lazany ena le mpivavaka mafiady sahirany amin'ny finoana aloha nefa ny amin'izay mihitsy manankarena amin'ny finoana zay tena za mitenenao za manana namana be manana vola be manana Tudo já nambarani Jesús suara